Ampifaliana ry havana malala azona mifanaritava aminao indray am'tiany ity, azontsika fampizara mofinaina, azontsika miainy ny ten'Andriamanitra ary mahafantatra ny votoatiny aizantsika mampiorina finoantsika ao amin'i Jesosy Kristy. Ho aminareo izy olona voantso malalo amin'Andriamanitra ray sy voatahiry ho an'i Jesosy Kristy, ampitomboana ho anareo anie ny famindram-po sy ny fiadanana ara-fitiavana. Amen. Sabotsy 2 septambra 2024 imajenantsika ireo hevitra hoe miorina amin'ny finoana ny mpino. Andeha ry havana idera sy ankalazan'Andriamanitra isika. Jehovah no mpanjaka, mitafy voninahitra izy. Jehovah mitafy, eny misikina hery izy. Ary zao rehetra zao nampitoeriny ka tsy hetsika. Ny seza fiandrananao nampitoerina hatramin'ny fahagola ary zay tsy zay ianao. Manandra-peo ny rika Jehovah, eny manandra-peo ny rika, mampirondroana ny feo ny rika. Mihoatra noho ny rano sady be no mahery. Eny mihoatra noho ny ondran'ny ranomasina lehibe. Ny voninahitra Jehovah any amin'ny avo. Ny teny vavolombelonao dia marina indrindra. Fa masinana no miendrika ny tranonao mandritra ny andro maro Jehovah o. Amen.
ivavaka isika. Andriamanitro, Andriamanitra mpanafaka ianao, mankalaza sy midera me voninahitsy narinao masina izahay. Tompo, matsiaro ny tenanay izahay, fampanota, ko mandoariko eo anatsehanao, miaiky mifahatosoanay, mamindraha fo amin'ny ary mamelahany elikay. Fanamasonao, midira ty anatinay, manjaka ty anatinay, amin'ny fianonan'ny teninao, amin'ny finoananao Jesosy Kristy, atolotrao izany amin'ny alalan'ny mofonay nomenao indray amin'ity ity. Dia aminaranao Jesosy Kristy, ilay tompo ny finoanay, novanay izany vavaka izany. Amen. Ravina malala no mofinainao antsika amin'ity ity, dia hitanao ny epistila soratam-Paoly ny Galatiana. Galatiana 5 ka ny 2 ka hatramin'ny 4. Mivaky toy izao aminaran'i Jesosy. Indro, izao Paoly milaza aminareo, fa raha mety ho forany ianareo, dia tsy asoanareo na dia kely akory aza Kristy. Ary lazaiko marina indray amin'ny olona manaiky ho forana rehetra, fampitrosa tsy maintsy mankatony lalàna rehetra izy. Dia tafasaraka amin'ny Kristy ianareo, na izy na izy izay mitady ho amarinina amin'ny lalàna, efa lavo niala tamin'ny fahasoavana ianareo. Fa izahay amin'ny fanahy sy noho ny finoana dia miandry ny fanantenan'ny fahamarinana. Fa ao amin'ny Kristy Jesosy dia tsy mahasonina ny famorana na ny tsy famorana, fa ny finoana izay miasa amin'ny fitiavana. Amen. Ray masino, manamasinanay amin'ny fahamarinana, ny teninao ny fahamarinana. Amen. Ry havana malala, ao aminao ny fiadanana avy amin'ny Jesosy Kristy ilay mpamonjy atsika, ilay fitiavana ao antsika. Nofinainana raisika teo, Galatiana 5 ny 2 ka hatramin'ny 4. Dia nisoratan'i Paoly ho fampirisihana ireo Galatiana tsy hanary ny fahafahany fahazotandroso amin'ny fitondrantena tsara. Koa tany mafy ny fahafahana efa meny tompo anao. Dia izao, aza manaiky avarina ho andevy intsony. Aza manaiky avarina ho andevy intsony. Dia tafasaraka amin'ny Kristy ianareo na iza na iza, izay mitady ho amarinina amin'ny lalàna. Efa lavo niala tamin'ny fahasoavana ianareo. Izany rehefa voalaza ny 2 Maro ireo olona izay manolo tena ho an'ny tompo rehefa mitoriana ny filazantsara. Misy ireo milaza fa tsy maintsy forana araka ny lalàna Mosesy aloha ireo olom-baovao ireo vao azo ekena ho isam-pino. Niditra tse ary Paoly ravana ka nanazava fa izay misafidy hiverina na hampiverina ny olona amin'ny fombafomba jiosy dia mpitrosa tsy maintsy mankatony lalàna rehetra. Izay misafidy ho amarinina amin'ny lalàna dia tsy maintsy miverina manaraka ny lalàna rehetra, tsy hakanavaka fa tsy nisasasasany ihany. O Jesosy hoe, makanisa ty amiko ianao rehetra torovana sy vesaran'ny lalàna, fa izao no hanome fitsarany nareo. Ry havana malala, zava-dehibe loatra izany, aza manaiky hiverina ho andevy intsony. Fa mandehana amin'ny fanahy sy ny finoana. Mandehana amin'ny fanahy sy ny finoana. Fa izahay amin'ny fanahy sy noho ny finoana dia miandry fanantenana sy fahamarinana. Eo ny 5. Ny finoana ravina no mijenona antsika, ny finoana izay miasa amin'ny fitiavana, tsy natanteraka izay taky ny lalàna ilay jiosy raiky teo amin'ny hazo fijaliana,
fa rehefa nanio ny finoany an Jesosy izy dia nambaran Jesosy taminy fa eo namiko amin'ny paradisy ianao. Ilay didy ela dia nosoloany Jesosy didy vaovao. Ny mpino mandeha amin'ny fanahy sy finoana dia mandeha amin'ny fitiavana babon'i Kristy ka manaraka ny didiny. Manafana tenana miorina tsara andova fiaina manakizay. Zany ry havana, tany mafy tsara ny fahafahana meny tompo anao ary dia mandehana ao aminy araka izany koa. Ho voninahitry'Andriamanitra. Andeha hivavaka isika. Tompo, misaotra ny mofinaina nomenao izay nilazany Paoly fa mila mitana mafy ny fahafahana efa nomenao tompo ny mpino. Akatsy anake havarina ho andevy indray ny asany ratsy izay mety manimba. Fa andeha amin'ny fanahy sy finoana kosa ka ampandresenao amin'ny zavatra rehetra. Tompo, manolo tena ho anao izahay ary manavao izany koa ka miaraka aminao amin'ny androm-piainanay rehetra dia tao ny faharoan-tenanay ho anao amin'ny fiainana amin'ny famonjena nataonao anay. Tompo, tao ny fierinay, iasao ny nosinay, fomba ireo manana andraikitra amin'ny fitsaboana ka hositranonao ireo marary. Ampahirezinao ireo manamanjo, anohanareo mareo fisikolona ihany koa ary aminjenao ireo mahantra sy sairiny. Tao Tompo, ny asa sy ny fihazakazahanay, fivezivezenay, ny fianarana, fikasana tsara rehetra. Aperaka feno ampiaratananao Jesosy Kristy. Ary dia nivavaka ahy dia tao amin'ny anaran'i Jesosy Kristy ilay mpanafitra sy mpamonjy anay, ilay fantsangana tamin'ny maty ary nampianatranay koa nivavaka manao hoe: raha nay ao izay any an-danitra, ao masina anie ny anaranao, ho tonga anie ny fanjakanao, atao anie ny sitraponao ety an-tany ho tahaka ny any an-danitra. Meonay an'io izay anona sahaza ao anay ary mamela ny helikay tahaka ny namelana izay meloka taminay ary aza mitondra anay amin'ny fakam-panahy fa manafana amin'ny ratsy fanao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay. Amen. Ho tanteraka aminareo ny tsodrano atolotra anaran'i Jesosy Kristy. Andriamanitra ny fiadanany hamasinareo samy ho tanteraka, kakarova avokoa ny fanahinareo sy ny ainareo ary ny tenanareo. Ho tanteraka katsainatsiny amin'ny fiavian'i Jesosy Kristy tompontsika, matoky sy miantso anareo sady izy ihany nefa izany. Amen. Teo an'Andriamanitra irery ny voninahitra amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Amen.